Mampitandrina antsika ho antsika eraky ny Madagasikara, eraky ny faritany ze mangetaheta an'io federalisma io, aoka tsy ho voafandriky n'ireny olo reny, ohatrany hoe mpanohitsy ta hisariky vahoaky de hanome an'le fitondra an'le olo zay mbo mitovy avao, tsy ta hanome an'le, tsy ta hanome antsika an'le federalisme zay ampoliko ndraiky etoa. Tsy mifampiresaka aminay reny olo reny, tsy nisy fifandiniha aminay reny olo reny, donc tsy misy idiranay amy ty raha ataondrozy, tsy misy idirandrozy koa amy ty raha ataonay, ka aoka atsika tsy ho voafitaky fa ambalikin'io ao. Laha nareo ro manaraka androzy, ho hitanareo fa tsy hisy fédéralisme zao, efa mbo hijano amle centralisation avao. Ka après ny fialany Andry Rajoelina de ho voafitaky tsika, satria hanao zay himpolia ny fitondra io aminy le olo manao centralisation ndraiky. Ka de faly isika.